bomba mpiraritsu wanaro tupelasi tumbavi ya rimanasa na rwenkiu anaraka tamfarani ni vovo yeto mni faitalafra MBS ni ona tamnirewa vawoka pumbazo mali tetemni QG Beler anribatu omarka rafalmanana tamzani no ni sorani anirewa vawoka zaya ni fidiasi nandita ini fifitiana na ini itimo no fionana voluan na ton tamni vawoka izaya ni fidiasi taurina ni nanabarana tamin'ny fomba ofisialy ny valin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharo izay notanterahan'ny ACC tamin'ny talata teo fanadihadiana hoentin'ny noro fitiavana teo amin'ny sarin'ny rivo Rajaonarivelo hita mihitsy ny maha olona malapahendrenina hanandriamatoa marika ravalomanana izay no azo antikiana ny tenina taony raha niaona sy ny resaka tamin'ireo mpombazy sy ireo nifidiazy ny tenany teny amin'ny QG Beler omaly Nampahiry ireo nalahelo sikivy tamin'ny zava-nisy niseho tamin'ny fivoahan'ny valim-pifidianana izy ary nijoro amin'ny maharay aman-dreny azy. Nisaotra ireo izay nifidiaza ihany koa izy ary nanome toky fa tsy hanjara kilombiandoha amin'ny fikatsahana sy ny fijerena tranony ny tombontsoa ambony ny firenena. Ale nini bila faksi menaj, saya ingin disfaham si fanatik tambahan terhadap rezeki yang dalam konsil, buat dia mempunyai rezeki yang ada sahaja tu yang semai semana terbentuk rezeki, buat dia semai cahsio, ma mungkin dia rezeki semai cahsio, ma tuh mana nanti fakultan nanti si pun rezeki, buat dia susun mula-mula. Tiada malu fakastana ni je kan tuan, cipun cipun ni je kan tuan, itu sama dengan yang cipzaba tu, sama ni je, sama dengan yang pantadin, rin ni je rin, cakap tu misal kita pelan dah, rap rap tanah, nanti panjang, erita, zaman ni mantin, zaman makan kantin, tu katia, ya we, tu ni aja tu, tapi Ankoatra izay, mbola mijoro sy matanjaka hatrany ny mpomba an'Andriamatoa Marika Ravalomanana ary manana toerana eo anivon'ny firenena. Fataorina ny fanamarana izay nataon'ny Andriamatoa Marika Ravalomanana omaly dia samy nilaza ny beso maro fa fietsika tena mametraka tsara ny hoavin'ny firenena zava-dehibe ireny nataon'ny Andriamatoa Marika Ravalomanana ireny fitsinjovana ny fitoniana eto amin'ny firenena no anisan'ny tena misongadina tamin'ny teny izay nataony ary ny maro izay nanontaniana dia samy nilaza mazava fa sambany no nisy kandida na asa naneho ny fitiavatanindrazana toy ireny nataon'Andriamatoa Marika Ravalomanana ireny ary samy niaika avokoa ny besoa maro fa tena mendrika de mendrika Andriamatoa Marika Ravalomanana ary ny tena fitsinjovana ny fitoniana eto amin'ny firenena no tena zava-dehibe tao anatin'ireny teny nataon'Andriamatoa Marika Ravalomanana ireny toy izao ary ny taty baovao momba an'izay hoentin'ny edena elia teo amin'ny sarin'ny mano randremalala maro ny resaka nandeha mialohan'ny fifidianana fiodinana faharoa fa samy tsy anaiko resy ireo kandida roa mpifanandrina dia Andriamatoa Andrazoelina sy Andriamatoa Marika Ravalomanana Samy nanany sy nikorotana avokoa ny rehetra manoloana izany ary isany mahatonga ireo mpitandro filaminana mitsitokotoko etsero nandritra iny fividianana iny. Tsy izany anefa ny zava-nisy taoriany nivoahan'ny vokam-pividianana ny 8 Janoary lasa teo. Nanana fanetretena lehibe Andriamatoa Marika Ravalomanana. Nasehony fa olon'ny fandeferana izy ary tsy mitady tombontsoa ho an'ny tenany fa ho an'ny vahoaka malagasy. Nasehony izany nandritra ny fanambarana nataony ny alarobia 7 Janoary 2024.
Samy dera ity fietsika ity avokoa ireo olom-pirenena na ny fidy azy na tsy ny fidy azy. Satria izy ane olona efa nitondra teo aloha e, matsapa tsara ny fikorotana amin'ny firenena izy satria raha vao ohatra izy anaky hoe tsy handamina an'ilay izy indray hoe anaky tsy ho resy izy dia matsapa izy mety hikorotana indray ny firenena dia alohany nanaiky ho resy satria izay koa moa nyvokatry ny asasiana vaokany. Misy olona filaminana aloha ngamba ny fahitako azy. Zay fahitako azy le isin'le filaminana mba tsisy an'le fikorotana. Mientsika le fihetsika raha taoka satria na dia teo ara le hoe fisalasalany dia nandevitra izy nolle filaminana eto Madagasikara angamba ny tiany atongavana mba tsisy an'le korotana sy le kresy vaovao. Mipetraka mahalehibe azy izy zany e. Mety be le fandeserana. Mendrika mihitsy renga, mendrika ny tena zay mihitsy zany ny maha-olom-pirenena ny maha-président azy zany dia mendrika. Fa zay ny tena endasany amin'ny mpanao politika ireo nge le filaminana. Izy zany be dia be le mikakaka amin'le le tsy fandriam-pahalemana amin'izao ny tena marina. Tsara mihitsy ireny teny ireny satria miatsy an'ilay vahoaka ho tony izy manko. Eny amin'ny maray aman-dreny azy aloha dia normal be zay mba tsisy ny korotana sy ny ohatra izay e. Miendrika mihitsy ilay izy satria mba ho fianarana ho an'ny taranaka aty aoriana. Izay zany ny fandraisako anazy fa ny olona samy manana ny heviny tena marina. Raha tsisy mifandeferana tsy vonona ny hetritenanao an'izay izy ka. Izay. Fomba fandraisako azy aloha dia nanana fanetretena lehibe a. Andriamatoa Marika Ravalomanana manoloana ny zava-misy a teto Madagasikara izany hoe a tsy nijery ny tenany izy fa nijery ny ho avin'izao malagasy izao sy ny momba ny fitondrana ary mbola nanavatra izy hoe jereo a fa maro loatra ireo malagasy mahantra dia nametraka hafatra taminy dia zava-dehibe mihitsy izay fanetretena nataony izay aloha tena nametraka mihitsy izy a amin'ny maray aman-dreny anazy a na fomba fijeriko azy na ara-panahy zany a na eo anivon'ny fiarahamonina zany tena mijery amin'ny lafiny rehetra izy. Fandraisako an'iny fihetsiny iny dia tsinjo ny tombontsoa amin'ny firenena zay angamba no nahatonga an'iny. Rariny izany hoa raha ohatra izy ka hitsindrana azy satria izy efa mipetraka maray aman-dreny azyko menika le fihetsiny. Sambany teo amin'ny tantaram-pirenena no nisy kandida ho filoham-pirenena nandefitra ary nametraka ny maha-olony ny fahendrena azy. Rariny raha nahavakivavany rehetra ary nanohina ny fo iny fihetsika iny. Noporofoan'ireo vahoaka malagasy tamin'ny alalan'ny fanehoan-kevitra taorian'iny fanambarana iny fa tsy nitady tombontsoa manokana Andriamatoa Marika Ravalomanana fa nijery ny tombontsoa ambonin'ny firenena dia ny fandeferana mba hisiny ny fitoniana sy ny filaminana. Mandefitra manana ny rariny Andriamatoa Marika Ravalomanana ho hiatrany ny fanehoan-kevitry ny rehetra mendrika alahitahaka ny fihetsika toy ireny. Fatahoriana niny fanambarana nataon'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana iny ihany dia nilaza ihany koa ny filoham-panjakana Andriamatoa Rivo Rakotovao fa fihetsika feno fahendrena no nataon'ny Andriamatoa Marika Ravalomanana izany. Fihetsika feno fahendrena izay tena zava-dehibe tokoa eo amin'ny mason'ny Malagasy eto Madagasikara sy izao tontolo izao mihitsy. Vaovao izay taterin'i Jessica Miray sy Mathieu Prince. Nahazo filoham-pirenena vaovao i Madagasikara raha nodidina voaka ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana ny talata 8 Janoary lasa teo. Anisan'ny fanandrina tamin'ny fiodinana faharoa teo ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana. Raha mbola inodidina voaka ny HEC ny an-trany nahazo ny salanisa 4.4/13 izy raha 5.5/16 ny an'ny mpifanandrina taminy. Ny arahaba ary ny rary soa ny filoha vaovao tamin'ny fanambarana nataony ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana. Maro ny olona nankasitraky ny fihetsika iny. Tena ray aman-dreny marina ny filoha teo aloha ary feno fahendrena. Anisany naneho izay fankasitrahany izay ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao. Mahafinaritra fotsiny filoham-pisotoerina dia nahita ny rehetrarehetra. Eny na dia nampifanandrana farany ary ny raba an'izany. Tena tsara izany ho an'ny firenentsika. Mety maivaivan'ny sasa izany misy manesoneso anatin'ny reny tambazotra ireny.
fa tsy mahatsapa ny alehibeany zany hoe vity ny a samin'ny aro ny tenany kosa aloha zavatra fanao ihany zany fa rehefa vita vita ny fitsarana dia samin'ny miarabany filoha ka raha tsy ny filohantsika malagasy ny miara ny faly sy manajany zany rafitra filoham-pirenena zany a dia manahirana firenentsika zany ny anamafizy antsika ary isaorako mihitsy an'ny mpanao politika rehetrehetra antsika malagasy a niaraka anatin'izany a dingana lehibe miaraka vitantsika zany. Maro ihany koa ny olona tohina sy nankasitraka ny fanambarana nataon'Andriamatoa Marika Ravalomanana iny tao amin'ny tambazotra serasera. Latsaka ny ranomasoko, miarahabanao Andriamatoa filoha fa ho ahy manokana dia mpandresy mihoatra ny mpandresy ianao. Ny fahanginana sy fanetretena dia ho an'ny olo-kendry ary ny fahaizana mandefitra tsy vitan'ny olona tsy manana an'Andriamanitra. Tokana ianao Andriamatoa filoha Marika Ravalomanana izay mendrika sy manana ny tokony malagasy ka dia mirary soa mandrakariva sy mirary fahasalamana ho anao sy ny ankohonanao fa modely ny vahoaka malagasy ny fahendrenao. Fa ny fantoka teny amin'ny fitsarana dia ny anosy androany ny mason'ny besomaro satria tamin'ity androany ity no nanatanterahana ny fitsarana an'ireo rehetra izay voasambotra nandritra ny hetsika tetsy amin'ny kianjan'ny telo ambin'ny folo me. Raha ny didim-pitsarana izay nivoaka dia ny enina tamin'ireo izay voasambotra dia noafahana noho ny fisalasalana. Ny anankiray kosa dia voaheloka sazy miantona heritaona an-tranomaizina ary dia ho an'ireo olona tonga teny amin'ny fitsarana teny anosy dia nandray ankafaliana anyreto nambara fa dia mahery fo ireto ny didim-pitsarana raha teo ihany keo dia niverin'ny besomaro fa mitondra fitoniana eto amin'ny fiainan'ny firenena amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Izay mombaniny fa hivadika lafinjavatra hafa tanteraka mihitsy isika. Loza mitatao ho an'ny Madagasikara nanomboka amin'ny volana septambra 17 sy 20 iny ka hatramin'izao ny forongatry ny bibikely mpanimba voly antsoina hoe chenille légionnaire. Ny katsaka no fantatra fa tena ho an'ny ity bibikely ity saingy ny 80 isanjaton'ny voly any ihany koa dia ho an'ny tanteraka rehefa natao ny fanadiadiana. Manoloana izany indrindra dia nanolotra fitaovana ny ministeran'ny fambolena ny teo anivon'ny FAO hiadiana amin'ity bibikely mpanimba voly ity. Vaovao tanterin'ny Jessica Mir ray teo amin'ny sarin'ny Mathieu Prince. Nanomboka ny volana septambra 17 sy 20 teo no tonga teto Madagasikara ny chenille légionnaire, bibikely mpihinana voly izy ity ary ny katsaka no tena lasibatra. Avy any Afrika no nifindrany teto Madagasikara, saingy any Amerika Atsimo kosa no tena fiaviany. Loza mitatao ity bibikely ity satria ny 80 isanjato ny voly dia ho any avokoa ary mora mitombo be ihany koa satria ao anatin'ny taona iray dia efa misy génération folo raha telo fotsiny ny valala. Efa lehibe ny ady atontsika amin'ny satria ny voalaza teo nomboka tamin'ny voalohandohan'ny taona 17 sy 20 izy io a no tazana teto amintsika. Natao ny nanakanana azy tena tsy hiditra teto izay ny tena natao voalohany a kanefa tsy ampiny satria lehibe ny eto Madagasikara dia tafiditra ihany. Fantatsika ny atombona izy io tany amin'ny firenena tany amin'ny Amerika du Sud tany fitondra aty Afrika, Afrika de l'Ouest dia tonga teto amintsika. Ny laza hoe voafebola tsy voafety tanteraka fa ny faliana dia tsy le aia hoe tombony be paritahany be dia be a no fa voafehy amin'izao fotoana izao zany hoe fa anatina ady isika ahafahany efa mametra azy ahafahana amonona azy hatramin'ny farany ohatrany ataontsika tamin'ny valala fa tsy ambo mihitsika hoe satria miady amin'ilay izy amin'izao fotoana izao zany ny anampian'ireo mpiara-movinantoko satria fantatra fa tsy moramora miady amin'io satria aingana be ny fampartahan'ilay izy amin'ny olona amin'ny fivezivezena ny voly iny katsaka hoentiny iny fotsiny dia efa mety mitahiry an'ilay ilay bibikely a dia efa manaherina antsika zany ka dia ady io. Noho io trangio indrindra dia nanome fitaovana ny ministeran'ny fambolena ny FAO hiadiana amin'ny chenille légionnaire toy ny moto sy ny GPS ary ny pulvérisateur. Miady amin'ny chenille légionnaire moa dia efa iny fanapetrakitsika ny foana hoe miditra amin'ny fitantanana mirindrontsika. Ny fitantanana mirindra zany a dia satria fantatritsika no izy a biby mahery vaika dia ny fanafody abesaintsika ihany koa mahery vaika
Saratrany ny manamarika fa efa ny efatra amby telopolo isanjato tamin'ny vokatra katsaka ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo no lasibatry ny chenille légionnaire ary ny faritra betsaka volon-katsaka sy mafana no tena misy azy toy ny any Bongolava. Eo amin'ny resaka toetrandro kosa dia samy mahatsapa ny be somy maro fa avy foana ny orana tato anatin'ny herinandro izay mijanona kely dia avy indray. Raha ny fanazavana no entin'ny tompona andraikitra eo amin'ny mpamatatra ny toetrandro dia mbola mety haharitra hatramin'ny alahady izany firotsahan'ny orana izany ho an'ny eto amin'ny faritra Analamanga. Nilaza kosa nefa ireto manam-pahaizan'ny mpamatatra ny toetrandro eto amintsika ireto fa mbola tsisy aloha ao anatin'ny andro vitsy ny mety hoe fiforonana rivodoza. Fanadihadiana ho entin'ny Jessica Miray teo amin'ny sarin'ny Chankangloy Mathieu Prince. Nandrafitra ny toetrandro teto Antananarivo sy ny manodidina tamin'ny ity herinandro ity ny rotsakorana. Raha ny fanazavana avy any amin'ny mpamantatra ny toetrandro dia mbola hitohy hatramin'ny alahady izao io rotsakorana io satria tafiditra tsara amin'ilay antsoa ny mpamantatra ny toetrandro hoe ilay fito. Manomboka tamin'ny alahady moa izany sabotsy nisy orana foana dia tsy eto Antananarivo irery fa manerana ny nosy dia iny izany tranga izay antsoinay hoe ilay fito. Dia maharaky ny hoe malay fito azy izany ny fomba fiantsoana azy dia farafaharatsiny mandritry ny fito andro izy moa tranga mitranga tamin'ity taona ity izany izao ny misy fa indray miseho izy anatin'ny saison de pluie anankiray. Dia maharitraritra izany ny orana dia mikasika izay indrindra izany dia somary hatramin'ny ataontsika hoe alahady izany mbola hitoetra ny orana saika manerana ny nosy manerana ny nosy fa amin'iny atsinanana no somary aty atsinanana izany hoe faritra atreto amin'ity aloatra mangoro mahazo an'ny faritra analanjofisy atsinanana no somary maina izany dia ny atsinanana Analamanga koa maina ho an'ny alahady. Raha mikasika ny rivodoza kosa indray dia tsy mbola misy ahina atao anatin'ny dimy andro avy. Mikasika ny rivodoza aloha izany mbola tsisy fifoanana anatin'ny dimy andro avy. Dia raha ho antsika eto Analamanga izany ny farany herinandro dia ny sabotsy aloha izany dia mbola ho anatin'ny orana tanteraka ny faritra Analamanga manontolo fa ho an'ny alahady kosa somary asorona anatin'izay orana izay ny ilany atsinanana dia atsinanana Analamanga izany may. Mila miomana trany izany amin'ny aro orana satria mbola ho betsaka izay rotsakorana izay amin'nyity farany herinandro ity. Vokatra izay fiavian'ny orana mandritra ny andro matetitetika izay dia miakatra ho azy ny rano raha ny eto amin'ny faritra Antananarivo renivohitra no resahana. Ireo any amin'ny faritra iva no tena sahirana amin'izay fiakaran'ny rano izay. Ny antony dia anisan'ny tsapan'ny be somy maro ny fisian'ny fantofana tany etsy sy aroa izay tsy manara-penitra. Ny teonivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra raha tsy hivitsika tsara dia efa niteny hatrany hatrany ny amin'nyitia fantofana tany tsy araka ny tokony izy eto Antananarivo renivohitra ity. Izao misy esesy ny orana ary dia efa azo tsapahitanana sady izay vokadratsin'ny fantofana tany tsy ampiheverana izay. Akoatra ny izay ihany koa dia tsy vitsy ireo tanàna izay miaina ao anatin'ny rano amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny loto vokatra itony fantofana tsy ampiheverana itony hoy isika tsy mahita lalaka le ny rano vokatra izay rehetrarehetra izay. Anisan'ny sahirana tanteraka ohatra ny etsy amin'ny fokontanina pasika ilany vato fanadihadiany Laurette Berton teo amin'ny sarin'ny Mano Randremalala. Tsy hoe olo-magnano hitsindalana akory ireo olona tazantsika ireo fa mandeha amin'ny lalana mazava fandehanana isan'andro. Vao milatsaka roa andro monja nefa ny orana dia efa miaina anatin'ny rano ny tanàna iray manontolo. Eto ilany vato ampasika. Mifangaro amin'ny rano maloto avy any amin'ny tanàna ambony jiaby iny ny rano andesin'ny orana ka miandrona eto avokoa satria tsy misy intsony ny lalana andehanan'ireto rano ireto. Mitaraina araka izany ny mponina.
Eto izany raha vao avy ny orana na afikely fotsiny ara dia ohatra foana. Ny antony izany tsisy évacuation mihitsy izany amin'ity lalanity dia izay rano miditra rehetra avany dia tonga dia mandalo amin'ity dia izao foana. Dia izao vao orana le orana homalina tonga nefa mamaina atrary ambany atrary io. Atreto aloha izany mbola tsisy ninonina fa ny sasany fotsiny izay maneo. Tamin'ity sisisinkely ity izao ny lalana io. Dia tsisy lalana tsony izany ny olona fa tsy maintsy mijoboka amin'iny lalana io. Misy mpianatra dia ny mpianatra izany miverina daholo izay mandeha amin'ity. Dia lasa mitady lalana any amin'ny miodina be ary ambony be ary. Ny taretana mbola rehetra an'ilay rano no mijaly izay dia isako mahavaratra. Fomba masaka ny ankizy tsy maintsy ampitaina andeha hianatra. Isan'ny taona dia toy izao hatrany no iainan'ny mponina eny amin'ireny faritra antsoina hoe faritra iva ireny. Naitra ny saigny tompona andraikitra araka izany satria vao manomboka ny fotoam-pahavaratra ary tsy mbola misy akory ny rivo-doza nefa dia manasa ady ny otraboina izy ireo. Eo amin'ny vavoniny fambolena kosa dia efa misy amin'izao fotoana izao ny tantsa no mijinja ny vary aloha. Raha tany ny volana septambra tany izy ireo no nanetsa dia taty amin'ny volana desambra miditra ty amin'ny volana janoary amin'izao taona 1920 izao dia efa manetsa ny mpamboly vary. Raha nanontaniana izy ireny dia nilaza fa nisy fiatsarankely nivoaka vary tamin'ity taom-pambolena ity na izany aza mbola eo ihany ny fahasahiranana isan-karazany izay atrehan'ny tantsaha. Ny eo amin'ny masom-bolo ohatra dia saika novidiana daholo ny ankamaroany izy ireny raha ny nambaran'ny tantsaha izay nanontaniana. Fanadihadiany Laurette Bertone teo amin'ny sarin'ny Mano Randrimalala. Amin'izao volana janoary izao, saika manompo mavomaitso avokoa izay tazanina eny amin'ny sisiny digy sy ny betsy mitatatra. Mijinja, mively, mitaombary sy mololo ny tantsaha, miakatra ny vary aloha. Na afa-po ny vokabary tamin'ny ankapobeny, tamin'ity taom-pambolena 850 ity hoy ny mpamboly. Ity rahateo no vokatra na afa-po indrindra tato anatin'ny 5 taona farany hoy hatranin'ny fanazavana. Ny antony dia satria tonga aloha ny orana ka ampirano tsara ny tanimbary. Le izy izany miankina amin'le fikarakarana azy amin'ny voalohany. Eny ny voalohany izy aloha izany tsara le rano. Dia ny rano tsara dia hita hoe tsy dia sahirana izany ianao raha vao misy le rano. Dia manaraka izany fihevana azy. Satria izany mila kolokoloana le vary. Dia tamin'ity izany hita hoe tsara ny taona. Lasa aloha le orana tena mokatra le vary. Raha atao kajy tsotsotra tany arivo metatra toradro eo no misana ankohonana miisa 80. Saretin'omby miisa 3 no miasa ny tany rehefa anetsa ary olona 50 no miara-misa lahy indray rehefa tonga ny fotoam-pijinjana. Raha tsy amidy ireo vary ireo fa hohanina fotsiny dia roa volana ao anatin'ny taona ihany no mividy vary ity ankohonana ity. Asa be anefa no atao izay vao mahazo vokatra tahaka izany. Dia ny resaka fijinjam-bary iny ihany koa no namarana ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra MBS isaorana ianao na aritra hatramin'ny farany mankasitraka tompoko.